Ny ainga izay mandodona no iniana tsy ho lazaina, raha ny felana mandrobona no hodiana tsy jerena, raha ny volam-penomanana no iniana tsy ankafizina, raha irony kintana baliaka no tsy nisy re dia mba ahoana? Dia ho rava izato nofy, tsy ho zarizary, ho farofy izao tontolo izao? Ho foana angamba dia ho lao. Fa ny ainga tsy azo laizina no fitsiry mamilolona mamelona fanahy, mamelana sy mamitsimoka tsy ahy. Mizara taratra, endrika mazava, tsilovi-kinta manjopiaka alikisa mitanisa, miventy sy milaza. Fitiavan-jaza menavava. Misomidika ambony, mitaky fina ny fony, izay natopan'onja tany ho any, toloran'oroka mampisinda ny fanahy. Raha ny tsiky nifanena tamin'ny tsiky topi-masonao no alaina ka adika atao soratra ampitaina dia mivaky toy izao. Tsy kisendrasendram-pifanenana fa tsinam-bolana isam-bolana, mifamotoana eny antsefatsefam-para vodilanitra ravam-panantenana. Dia misandratra ka nananika ny avo safononoka, zary diavolam-penomanana misy menika an-doloha ka mijoalajoala manaingo ny tontolo toa azo nonoka.